fara tsy zanoty idy na moa amboa ry misavy idy sy miradrapapa atolorinamie itsoraniko ka sitranamifeleri si miradrakoa si miradrakoa Alomerabantsika rehetra amin'ny zao arivarivo zao, hariva manjombona ary hariva malahelo. Mipaotsatroka aloha eo anatrehan'ny Zoky Rahalahy, Akama Nodimandry, Gilbert Zatovo, ilay tovolahy mpandinika ny fiainam-pirenena zay hoe manomboka ame maromaro izany raha Fleury de hoy aho hoe efa ela amin'ny maromaro aho fa manomboka voakitika ny andrarezina de izay vao tsapatsika ny hamafin'le coronavirus satria hatramin'izay dia ny tsy manana ny ory ny mahantra ny tsy manan-tsafidy no tena tratran'ity corona ty dia tsy henontsika ho tsy henonareo tsy henon'ny vahoaka zay mahita hoe ny mortel immortel foana. Iza ireo antsoina hoe immortel ireo de matetika ny andrarezina, ny lehibe, ny matanjaka ara-bola, ny matanjaka ara-pitaovana, ny matanjaka ara-politika. Immortel reo satria afaka mandefa ny vadiny, afaka mandefa ny fianakaviany, afaka mandefa ny zanany, ny tenany any ampita tsaboina kanefa ny vahoaka madinika ery ambany tsy manana akory na dia havana ara ho saringitina rehefa tafiditra ao anaty olana. Tsy henon'ny vahoaka malagasy ny coronavirus satria nafenina. Tsy henon'ny vahoaka malagasy ny Covid satria namaty ny coronavirus ary le malagasy dia menatra ka hafenina ka de lazaina hoe estomac aigu, diarrhée aiguë, asthme aigu, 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 aigu rehetra ty. Tension, hypertension tsy vao maîtriser ity zavatra azo foronina rehetra ty dia natao ilazana ny antony nahafatesandry malagasy. Fa tato ato tao anatin'ny ray volana monja
dia vony vavety, tompona farmasia, dokotera, professeur, mpampianatra ambony, tompona andraikitra ambony amin'ny fiainam-pirenena, lehibe eo amin'ny faritra misy azy, manomboka ny vavety, ny voakitika, dia manjary ho le fitenenana hoe mibotsina tahaka ny misy karibonetra ilay zavatra mitranga. Izay ny fahitana azy raha mandinika amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao. Efa nisy ny niteny efa ela hoe tsy tafa ary ahita problemantsika any amin'ny volana avril any, ary ny 13 Mai hitranga amin'ity taona ity dia ny 13 Mai, Covid 13 Mai, milaza an'izany ity fandaharana ity tsy indray mandeha na indroa, satria ny antony mahita ary efa hitako efa ela hoe anakanana an'ilay mouvement 13 Mai tena avelany Andry Rajoelina hibanaka ny Covid, dia hoy izy hoe rehefa tena terroriser ireo malagasy ireo dia atao confinement total miaraka amin'ny plan Marshall, dia takany tany miady zany dia tsy afaka mivoaka ianao amin'izay fotoana izay, misy couvre-feu amin'ny 4 dia tsy azo andehanana intsony ny lalana rehetra, midiny magazay, midiny hôtel, midiny restaurant, midiny fianarana, midiny toeram-piasana rehetra mandritra ny tapa-bolana 20 andro 2 volana. Izay zavatra izay mesure izay dia tokony nraisina tany amin'ny volana Desambra tany amin'ny taona 2020. Mba nafahana nanakanana ny zavatra rehetra, ny fianaky ny aretina sy ny fipatahan'ny aretina. Mba ho averintsika kely ahoana ny ady hevitra mitranga tamin'izany andro nidiran'ny coronavirus voalohany tao Madagasikara. Ny tsara marihana dia ny coronavirus voalohany tonga tao Madagasikara dia avy aty Frantsa ny 20 Martsa 2020 no nahatongavan'ny coronavirus voalohany tao Madagasikara. Avion avy aty Frantsa izy io. Samy malala tsika hoe fianakavian'izy avy no tena nanabotsina an'izany fiaramanidina izany ka nahatongavan'izany aretina na virus coronavirus izany tany Madagasikara ny 19 sy ny 20 Mars. Porofo mitohaka amin'ny tendany nanaiky ny filoham-pirenena ary izy tena mihitsy milaza hoe ny coronavirus tonga voalohany teto Madagasikara dia avy any Frantsa ary tonga tamin'ny alalan'ny avion farany. Ady hevitra be tamin'izany andro izany satria ny tenako dia nangataka hoe hidio ny territoire ary tsy ny tenako rery, takoa ny parti politika maromaro, Andriamatoa Ravalomanana sy Bernard Satov tao anatin'izany ihany koa, maro ny mpanao politika nangataka fa tsy natohatra amin'ny fanapahan-kevitra Andriamatoa Andry Rajoelina hoe aleo aloha hodiny akamako ary tafodiny akamako ny 20 Martsa izay vao hidiko ny territoire. 20 Mars 2020 vao nidy ny territoire malagasy, kanefa tao anelan'izany ry zalahy rehefa teo an'ny Andafy Ouakati, teo an'ny Maurice, teo an'ny La Réunion dia afaka mandeha ary misokatra exceptionnellement ny territoire ho an'ny zalahy ireo. Ny tiana hazavaina dia izao. Ny fandaharantsika androany moa dia mizara anankiroa fa mifampiankina izy roa ireo. Ny voalohany dia ny fifandraisako
tamin'Andriamatoa Gilbert Raharzatovo, ary ny faharoa dia Inga Gilbert Raharzatovo mihitsy. Hoe ahoana, inona ny tena resany, inona ny tena afatra ngedabe napetrany, ary ahoana zany olona zany. Fampiankina hoy aho, ary ao anatin'izay koa nanaovako ny Antsoavo, izay iresahako amin'ny vahoaka malagasy hoe ity ny Antsoavo ka ianoho tsara any amin'ny farany zany no olazaiko. D'accord? Andefa hira anankiray aho ho fahatsiarovana amin'izany olobe ozy izahay avy any avaratra izay. Rehefa misy fotoana ka hoe hanamariana zany akamo zany dia manao manotony ansiany itony izahay ary ahafantarana azafady hoe misy olona tia hiresaka amiko maika io a. Azafady tompoko a. D'accord. Resaka fanontanana volamena, le resaka resahan'le olona anankiray hoe mandaloka tara zay vao alefa tia Frantsa zany. Gilbert Raharzatovo sy Fleury Rakotomalaza. Tany tsisy tanora amin'izany atao hoe génération Ratsirakenina tsy mahalala an'izany atao hoe Gilbert Raharzatovo. Mastodonten'izany atao hoe fanaovan-gazety izany Gilbert Raharzatovo zany. Ny zavatra hitako tamin'izany atao hoe Gilbert Raharzatovo zany dia raha ohatra ianao zany nahatongavako tato anatin'ity sehatra fanaovan-gazety ity ho aho dia noho ny parcours sy ny lalana nidiaviko tao anatin'ny fiainana, ary inoako fa tsy tonga ho azy satria rehefa jereko ny formation sy ny parcours nandehanako dia toa rehefa mitodika sy mijery toa maromaro ihany ny mpanao gazety na matianina amin'izao fotoana izao ary any Madagasikara mety tsy manaraka ny parcours sy ny formation izay narahako. Ampanetretena ny ilazana an'izany satria rehefa nahita ny Nga Gilbert Raharzatovo amin'ny télé sy ny rehetrarehetra, raha tadidinareo dia niteny aho hoe tao anatin'ny ekipa nanao ny conception ny iverenan'Andriamatoa Ratsiraka Didier, conception stratégie zany io, conception ny communication zany io, ary ny conception politika iverenan'Andriamatoa Ratsiraka Didier teo amin'ny fitondrana tamin'ny taona 1997 zany ny teneniko io. Ka à distance no nahitako ny Nga Gilbert Raharzatovo. Tao anatin'ny TVM tsara izy tamin'izany andro any, ary tsy fantako na fantany ahako na tsy fantany satria misy olona nanelanelana anay izy satria raha tena tsorina dia tamin'izany andro zany mbola tena tanora dia tanora, ary raha tsy diso ny fitadidiako za angamba ny zandriny indrindra tao anatin'io ekipa io. Dia misy zoko moa niasa tamin'ny TVM sady namana akaiky ny Andriamatoa Gilbert Raharzatovo, dia io no mifanelanelana entre anay
sy ny ekipa stratéjika tamin'izany andro zany, tamina merenana le matodidiriratsiraka tao anatiny, tamin'ny fitondrana dia tompokolay Simon Andriamialison, tale jeneralin'ny TVM izy tamin'izany, ary io olona io no nifandraisako, ary izy koa no nandraikitra ny fanaovan-gazety, mpanao gazety koa io olona io, ary anisan'ny mpanao gazety mahay ihany koa. Ary io olona io no ampitaiko ny stratégie de communication izay mandeha any amin'ny information, ny miparitaka any amin'ny vahoaka, ary izy koa moa tamin'izany mifandray ary nakatoa tsara, nitsara conviction, convaincu ny tolona nataonay izy tamin'izany Andriamatoa Simon Andriamialison, dia izy no manome ny stratégie na ny zavatra tokony communiquena na informena ny vahoaka tamin'ny Andriamatoa Gilbert Razatovo. Tafaverina soamatsara moa Andriamatoa Ratsiraka dia nandeha ny fiainana fa ity misy ino izy teo interview mba ahafahanareo malala hoe mastodonte-ny information sy ny communication zany olona zany, dia asiako nona kely. Satria raha ohatra zao nareo nieno an'le zazavavy anankiroa nametra-panontaniana ho an'izy izy teo, ho an'i Andry Rajoelina, mpanao gazety, izay anisan'ny hoe voalondohany angambany amin'izao fotoana izao amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina, kanefa ny raha ny tena marina faragidany. Mba hatsapanareo hoe tena mastodonte le rangahy, dia alefako aminareo ity introduction ty fotsiny tamin'izany émission zany. Introduction fotsiny. De raha ohatra ianao mahay manao analyse na intervention na fomba fiteny amin'izany atao hoe fanaovana gazety, de ho azavaiko aminao le izy avy eo hoe de efa tena niveau ambony be le izy, ary azavaiko aminareo hoe ahoana zany, arinona zany ny profil an'Andriamatoa Gilbert Razatovo. Mba eno tsara, parce que chaque mot cité de misy lanjany ary tena misy importance. Eno tsara ho atonga lany tsara ny sofinareo. Mba tokola sy tokoavy tonga eto amin'ity fandarana imaso spécial isan'andro ity tsy ilaina ampahafantaranareo tsony angamba ny vahinay zao ariva izao fa tefa eno tsara, tsy ilaina ampahafantarana anareo intsony angamba. Zay aloha zany de fa fraky ngeda be, nefa le sarin'le olona zany eo vao manomboka miseho amin'le télé, tsy ilaina ampahafantarana anao intsony. Zany hoe ianao le mijery zany hoe tonga de fa apetraka Gilbert Razatovo s'approprier amin'le olona ho jerenao eo amin'le télé. Zany hoe le introduction ampidirany an'le olona zany tonga de fampidirana amin'ny mavesatra mihitsy. Kanefany ao anatin'izay teny, zay tenenin'izay de tsy mampiseho mihitsy izy hoe mitongilana amin'le olona izy. Tsy hitanao ao anatin'le phrase na le mot takan'le nataony rehetra le zazavavy anankiroa rehetra. Raha tiako mahafantarinao fa sapanao politika asa tena ary firenkevitra de misy tena tiako. Bon, aleoko maka fotoana ie rokiary avy eo ndaso soratako azafady toko fa ao anatin'le teniny avoakany zany de tena teny voalanjalanja, ary c'est là qu'on voit que c'est un professionnel. On a affaire à un professionnel. Satria raha tamin'ity adevitra tamin'ny fandarana imaso ty tamin'ny taona 1996 io zany hoe eo zany zay
ao anatin'ny fametrahana mihitsy ny hoe ratsiraka Didier no solution amin'ny Madagasikara. Dia tsy mety mihitsy hoe n'importe quel journaliste kanefa tia olona anaovana interview andrarezina miainga amin'ny handikapy anankiray hoe olona avy nasorin'ny vahoaka no averina hitondra fanjakana. Zany hoe tout est dans l'interview et tout est dans les mots. Nous tsara, tout est dans l'interview et tout est dans les mots. Zany hoe il suffit hoe mot anankiray fotsiny tsy pesé, tsy réfléchi, tsy mandeha makany amin'le dynamique ao anatin'le famelabelarana na le interview dia apotika ilay candidat na le hoe olona nde averina eo amin'ny fitondrana. Zany hoe tsy Michel Ralbert zany na Yannick na hoe mpanao gazety tsotsotra ohatran'ireny any Andry Rajoelina ireny de bas de gamme ozy izy nga baba no afaka andeha hirondraran'ny lalana kany amin'ny dynamique anankiray tahaka an'izany fa olona manana gabarit fantatry ny olona eo hoe miainga ty bandy ty zany ary tena tsy afeniko anareo fa ho anahy manokana historique ary teo ny anisan'ny nahitan'ny olona hoe Gilbert Razatovo c'est un grand. Na Ingaratsiraka raha dia nanaiky hoe c'est vraiment un grand. L'interview en question c'était tena lazaiko anareo zany. Ary raha ohatra hoe ao anatin'ny tantaran'ny Madagasikara tsy nisy interview manan-karena amina resaka zany hoe qualité. Satria eto amin'ity fandaharan'ity zay tamin'ny taona 1996 de tena plutôt hoe les journalistes en même temps nanasongadina an'le futur candidat no niarany songadina fa tsy nisy takaneny Andry Rajoelina i Andry Rajoelina niletika reto mpanao gazetiny koa niletika tsisy niraisina mihitsy tao anatin'le fandaharana. Interview scandaleuse. Ty zany tena eo daholo manko ny faiseur d'opinion no mijery. Les gens qui se font des idées hoe iza ny futur. Tadio fa tamin'izay andray efa mipetraka iza ary no solon'ny professeur Albert Zafy. Io fa mipotra le olona hoe io le olona. Tsy zoviana amintsika intsony ozy izy. Moa tena hoe eritreretinao vide de poids zany tena manana ny lanjany mihitsy de andao tohizana ny ngam ny vahinay zao ariva izao fa de fahitanareo sady tamin'ny sary teo fa lay raika la taloha na ny candidat Didier Ratsiraka no vahinay izao ariva izao inonay fa le mot hoe ilay raika la taloha. Inona ny tiany lazaina amin'izay? Raha ohatra anao tsy miaina amin'izany atao hoe fanaovan-gazety amin'ny sehatra avo de tsy fantatrao ny dikan'izay le tenyzay hoe ilay raika la taloha. Fantatry Gilbert Razatovo tsara mihitsy fa ny vahoaka no nampiakapoka an'Andriamatoa Ratsiraka Didier. Fantatry Andriamatoa Gilbert Razatovo tsara mihitsy fa ny vahoaka ihany koa no amerina Andriamatoa Didier Ratsiraka eo amin'ny fitondrana tamin'izay oro zay. Ary io vahoaka io no mila baboina hono. Ilay raika la
ilay raika lahy io dia fitenin'ny vahoaka io tamin'izany andro zany. Ilay raika lahy taloha fitenin'ny vahoaka io tamin'izany andro zany. Zany hoe ilay Ratsiraka zany Didier dia somary voafafa le anarany fa nisoloana an'le hoe na izy deba na izy le hoe ilay raika lahy taloha. Eo manko le hoe vao miainga avy any amin'ilay surnom fotsiny zany le olona dia possible mamerina azy eo amin'ny fitondrana, fa raha ohatra izy tsy manana surnom miainga dia c'est même pas la peine. Deba na ilay raika lahy taloha. Tonga dia metsoraka any amin'ny vahoaka le hoe ilay raika lahy taloha. Zany hoe ianao zany efa hoe tsy zoviana aminao intsony dia efa tonga dia efa ao anatin'ny s'approprier an'le tsy zoviana aminao intsony ianao. Dia tsy miasa saina intsony zany ianao hoe iza moa zany eo. Avy eo ilay izy miampy an'ilay ilay raika lahy taloha tonga dia hoe Didier Ratsiraka. Tsy zoviana aminao intsony plus ilay raika lahy taloha égal Didier Ratsiraka. Inona no tiako hazavaina an'izany? Tadio fa ny zavatra tsy misy any Madagasikara fifanisina anao dia ny resaka spin docteur na influenceur na lobbyiste tamin'izany fotoana izany ary mbola tsy misy ara amin'izao fotoana izao. Manandrana manao an'io ny tena amin'izao fotoana izao aty Frantsa aty, tsy hoe manandrana fa tena ao an'activité mihitsy ary tsy afaka manao an'io zavatra io ianao. Oui, l'école primaire de la diplomatie, marina fa raha Benjamin Francis, raha tsy mifandray ary manana fifandraisana tsara amin'ny fanaovana gazety na mpanao gazety mitovy conviction aminao. Izay aloha zany base anankiray. Teo no nahitana an'izany hoe Gilbert Rajatovo tsy maintsy atao ny azahoana azy io. Nandeha ny ady hevitra PDB, tsy anjarako ny mamoaka an'izany eto, fa le jeune homme de l'époque était vraiment un vrai professionnel. Toizako le mots. Dia haritra hijery an'izany mandritry ny adin-dray ianareo satria tsy zoviana aminareo fa dia anisan'ny poaloha amin'ity fifidianana ity Andriamatoa Ratsiraka. Nareo zany mba aharitra ozy izy. Zany hoe invitena zany ianao hijery hatramin'ny farany. Efa mety afiditra ao anatin'ilay ambiance ianao zany. Fa tsy zoviana aminareo izy fa anisany poaloha. Zany hoe le anisany eto zany de modestie. Anisany. Zany hoe eo zany ianao nieritreritra hoe raha par rapport à l'histoire moa zany izy aby ny poaloha tamin'izany de tsy nisy afa-tsy professeur Albert Zafy zay fasina azy teo na contre taminy de izy. De tonga zany de mazava aminao automatique hoe poaloha Albert Zafy sy Ratsiraka Didier, le choix est déjà fait. Teo de efa vita ny choix an'le olona hoe afa ihany raha Didier. Rehefa nandeha le ady hevitra, le interview tato anatin'ity, nalaza ho aty zavatra ity ary ity interview ity adalany zay mpanao politika tsy nahay miara-miasa tamin'ny Gilbert Rajatovo. Ho avy any amin'le hoe ahoana moa ny fomba mifandraisana ireo lahy isika rehefa avy eo, fa azavaiko aloha hoe ahoana le olona alohan'ny atongavany aty amiko. Miarahaba aloha tompoko, atao anatin'ny telo taona tsy anontany anao intsony aho hoe inona ny antony ilatsahanao fidiana. Hitanao zay. Tao anatin'ny telo taona tsy anontany anao intsony aho. Zany hoe ianao vahoaka koa zany tonga de hoe tsy anontany anao intsony koa. Tsy anontany an Ratsiraka anao hoe inona nanginanao telo taona, inona zao telo taona. C'est du professionnel. Tena
sur mesure mihitsy le zavana ary le izy tsy mivoaka ao anatin'le hoe rafitra sy schéma amin'ny maha fanaovan-gazety azy même 25 ans après tsy michoqué olona ny mots sy ny langage ampiasaina Andriamatoa sy Albert Razatovo. Zay ny ahafantarana hoe ngedala na mastodonte ity lasa ity. Misy ny atao hoe Maurice Tsiavonana, mastodonte ny communication koa zany. Rehefa Maurice Tsiavonana no miteny hoe ity ny lalana dia mangolatsofina daholo ny malagasy ary mihaino azy tamin'izany andro. Anankiroa ako izy tamin'izany mba ahafahanareo malala hoe nisy zany hoe tena mpanao gazety andrarezina zany. Fa ile niveau an'izy mirahalahy tsy mitovy. Fa raha nga Gilbert Razatovo savant de Andriamatoa Maurice Tsiavonana le maître. Zany hoe tsisy comparaison azo atao zany entre le maître et le savant. Samy kiraniny reo ary samy kiraky reo. Ny tiako hazavaina aminao zany de hoe ny référence an'izany Gilbert Razatovo zany dia Ratsiraka Didier, Mitterrand, De Gaulle, Clinton, Obama, les meilleurs écrivains de tout ce qui est analyse sociale, progression sociale, fandinihana momba fivoaran'ny fiarahamonina, les concepts sy théorème vaovao mivoaka sy tokony apetraka ao anatin'ny fiarahamonina alohan'ny fandinihan'ny mpanao politika tsotsotra azy. Il était en avance par rapport, largement en avance par rapport amin'ny mpanao politika rehetra. Sauf angamba ny Didier Ratsiraka no tsy resiny mihitsy raha resaka hoe culture générale na journalistique na savoir tout simplement oui, le monde, comment évolue le monde, comment le monde va progresser, la psychologie de ce monde et la philosophie de ce monde. Zany zany le revy. So tiako ny tantara. Teny izy zany, de ministre izy, sy ny karazany. Rehefa oui, si, sinon, il était doué, mais pas seulement doué. Raha doué manko ianao nefa tsy bosseur, de tsy ampy zany. À un moment ianao tsy maintsy désavoué. Fa lui, il était seulement doué, il a les mots faciles, il trouve les mots nécessaires, indispensables dans un contexte précis. Araka le teneniny teo hoe poids lourd izy. Fa dia atao anatin'ny telo taona dia azo lazaina hoe nanao recul ianao. Ka raha ohatra jerentsika ny tantara na ianao tany ivelany afaka mifampiresaka foana tamin'ny malagasy tamin'ny alalan'ny onjam-peon'ny radio Madagasikara na tamin'ny fahatongavanao teto nahita ny vahoaka sy mifampikasoka tamin'ny sady tao anatin'ny andro vitsivitsy. Raha ohatra ka jerena ny tantara tao an'erina dia raha ohatra ka misy ny hoe lesona azo tsoahana tamin'ny tantara, inona ny heverinao hoe fahadisoanao tao anatin'izay tondranao 12 taona izay. Zay. Tonga de hoe inona ny fahadisoanao. Zany hoe le rangahy zany io tonga de andeha any amin'ny hoe fialatsiny ary fifonana ofisialy ary anazava mifanetretena fa zao ny tsy nety, zao sy ny karazana. Nalaza ity interview ity tamin'ny 96 satria ity interview ity no nianganiny zany atao hoe plan
na drafotra amin'izany hoe chemin de retour ny amerenana an'Andriamatoa Ratsiraka Didier teo amin'ny fitondrana. Raha ohatra zany ianao ianareo reny izay mieritreritra hiverina ao anatin'ny fitondrana, tant que tsy manana orientateur, influenceur et quelqu'un qui puisse mettre en place une dynamique gagnante, dia aza mieritreritra ho tafaverina eo amin'ny fitondrana na inona ataonao. Tsy vita hoe ndray mipalaka io fa misy etapy ary lalana tsy maintsy andehanana sy andalovana. Tao anatin'izany lalana sy etapy tsy maintsy andalovana zany Andriamatoa Gilbert Rarzatovo. Tao anatin'izany etapy sy lalana tsy maintsy andalovana zany ary tao anatin'le dispositif zany Maurice Tsiavonana zany. Misy zavatra zany tena tsy azonao elana raha manana mpanolotsaina efa zatrady ianao ao anatin'le fanaovana an'ilay zavatra. Ary ny lazaiko foana hoe si vous êtes politicien, que vous n'avez point surpris de votre vie, ne faites jamais de la politique. La politique, c'est l'art de surprendre, mais ce n'est pas l'art de mentir. La politique, c'est l'art de surprendre, et surprendre agréablement. Attendez-moi, agréablement. Et la politique a horreur de tout ce qui est banal. Na hoe réchauffé. Tsy maintsy mitondra zavatra hoe misy plus-value ianao ao anatin'le mécanisme, ao anatin'le système, ao anatin'le politika izay entinao. Fa raha ohatra hoe copie-coller na bling-bling ohatran'ny ataon'ny Andry Rajoelina izay nazahoan'ny fitondrana, ny ezahanao ho dépasser dia vita anao zay. Inona ny plus-value, inona ny zavatra tokony ataonao. Tao anatin'izay le hoe Ratsiraka Didier, Gilbert Rarzatovo, ay le rangaka manomboka mitazana anahy ary nijery ny parcours-ko. Rehefa nanomboka nalazalaza fa ho candidat zany hoe io moa tsisy afenina satria ho an'ny Tony Zoky malala tony hoe zay mahatonga anahy miteny hoe izy anisan'ny spin docteur voalohany tany Madagasikara. Eniny amin'le fofona hoe anao io bandy io. Hitany amin'le zavatra atao no tena koa moa tao anatin'izany. Tsy mandoka tena. Fa maromaro no tena hoe hito ny lany eto, hito ny zao, hito vita, hito tsy vita. Tomba vita ihany. Eniny amin'le fofona, amin'le fihetsika hoe io misy fihetsika io, misy zavatra atao, misy zavatra tsy azonao ialana ho a. Raha andeha amin'izany atao hoe lalana filoham-pirenena zany. Fa tsy voatery hoe hitovy amin'ny Andry Rajoelina, na Rajaonarymampianana, na Ratsiraka, na Zafy Albert, na Ravalomanana. Tsy voatery. Fa misy fofona io. À un moment précis. Hoe mety hiaingo zany a. An'izany ohatra tamin'ny tenako ohatra hoe tamin'ny zananao an'i Emmanuel Macron nanoana azy officiellement mezan'ny olona. Fa rehefa lany izy avy eo tonga daholo ny mpiso lelaka rehetra tao amin'ny Café de la Gare hifety an'le victoire. Amin'izao fotoan'izao moa rehefa tonga any Madagasikara tamin'izay nanao ny campagne le ino izy teo le député vazaha 10e circonscription iny moa zany dia mandalo any Madagasikara tamin'izany nanao propagandy. Olona telo efatra zay nanao propagandiny. Amin'izao fotoan'izao rehefa tonga any Madagasikara izy ty mpiso lelaka rehetra ity no miaraka mahatabla aminy dia maka sary dia hitanao mihitsy le olona tsy mbo mianatra natsora zareo tamin'izany dia tsy mino zay hoe io ny lany eo ry Fleury no ny lany le olona ary zareo indray no mizesta
maka sary miaraka amin'le olona ary tena parady mihitsy ohatran'izay manko natao hoe politika misy foana ny ingratitude ao anatin'io zavatra io fa iverenako le Gilbert Razatovo enony zany aritany amin'le fofony de nangatako izy iona tamiko ray volana taty aoriana ny nangatahany de tonga de ndaisiko izy satria za tamin'izany efa mandeha tournée be de be de fantatro hoe ho lavalava ny resaka amin'ny lalà satria ho anaovan'ny karazana interview mihitsy amin'io de nataoko nanomboka tamin'ny 4 tamin'ny 7 arivo izy vao miala tao Brahoka fa ny tanina be de be ny napetrany tamiko fa ny tena tsy adiniko dia rehefa miditra tao amin'ny Brahoka izy de le boky misy boky 3-4 manko zay vao netiko avy aty andafy tamin'izany netiko tao satria za koa ny zavatra mahafinaritra indrindra dia mijery ny fivoaran'ny fiarahamonina mijery ny progrès tokony atao mijery mandinika ny teoria sy ny zavatra nataon'ny olona tany ambadika tany mba ahafahako manasony anahy ary iny ny tena nanaitra anao hoe vao boky même pas nividiko mivoaka 20 andro taty andafy de tonga de efa hainga Gilbert Razatovo tsy anjery ary tsy nilaiko intsony namaky an'le boky avy eo fa naborodany teo masoko momba ny boky io tsy tadidiko moa le titre dia rehefa avy eo dia raha sitraka ao izy mba hampindramo aho reo fa aty ray ty any ozy izy fa ty efa voavako kiray manontolo de nampindramiko anazy de lasa ireo boky reo niresaka amin'ny lalà dia tamin'izay zay de ny tena tadidiko de hoe fanontaniana napetrany tamiko raha ianao izy izy no mpitondra firenena inona ny zavatra mety eritreretinao anasaovana amin'ny Madagasikara zany hoe izy zany tsy nanontany mihitsy hoe ianao ve ho candidat endrana l'izy raha ianao izy izy no hitondra ny firenena inona ny zavatra hitanao anasaovana amin'ny Madagasikara zany hoe le fanontaniana zany tonga de mametraka aminao hoe raha ianao za moa manana an'le honnêteté naïve zay de namaly aho hoe tsisy miracle ho azo eritreretina Andriamatoa Gilbert Razatovo taona 2012 zafady toko tsisy miracle ho azo eritreretina fa hitanao zavatra kely fotsiny anankiray tsy azonao eritreretina akory de mety ampiova zavatra betsaka inona ozy izy hitanao vao avy any Singapour aho za il y a 2 mois de cela zavatra tena farany tsy azo atao any Singapour ny mitondra siligoma sy mitsako siligoma tsy azo atao ny manary fonina bombo eny an-dalana inona ho any dikan'izay zao teneniko anao à partir du moment anao amin'ny zavatra kely no mahafetena dia mahafetena koa anao amin'ny zavatra ngeda be ao anaty soratra masina zany aza tonga de miazakazaka manao ny zavatra ngeda be eo fa tombohy amin'ny kely tsy kelikely de rehefa tonga any amin'le ngeda be le izy tsy marary amin'le olona intsony misabstenir an'le izy efa tafiditra ao anatin'le lasitriny zany atao hoe manara-dalàna ho an'le olona saotra fleurir avalomanana lasitra le hoe manara-dalàna le olona ka le zavatra mitranga am'izao fotoana zao de mieritreritra ny anao miracle foana tsika tena ny développé n'izay zavatra ary rehefa maty io izy non niaino anazy andray andray tena tohana mifoka hoe tena nahavoaka an'le ry le izy
Mialatsiny aho hoe ataoko hoe lery satria zay akamo zay avoaka an'le izy. Miaingana amin'ny zavatra kely ary tena tonga saina tamindray hoe za moa tsy nanana numéro antsony fa tonga saina tam'izay saotra razokony be satria nandaninay fotoana elaela io zavatra io adihevitra io. De hoy izy mantsy anahy, za ozy izy tsy anontany anao aho hoe fa rehefa 3 heures après tsy anontany anao hoe kandidanao sa tsy kandida fa za vonona hanampy anao ozy izy ary na zao de zao ary za hiaraka aminao ozy izy dia tsy olana amiko fa là j'ai découvert l'homme qu'il faut. Mino an'izany ve ianao? Non, mino izy. Eny ary ho sotrapetraka tahin'Andriamanitra tompo. Amin'ny 12 alina izy no natsoko mba hanjarako indray zany mitesta azy hoe sao de olona kamo lahy. De hoy izy mantsy anao hoe mbola manao zavatra kely vetivety aho monsieur Fleury raha koa ty malala fa atsoka anao rehefa avy eo. Rosa mantsy azy hoe za jusqu'à amin'ny 3 maraina aho mbola opérationnel azonao antsoina. Tamin'ny firy aho ozy izy nareo no natsony? Tamin'ny 2 maraina. Tsy fanao ne zany hoe miantso olona amin'ny 2 maraina zany tompo. Fa eo no afantaranao hoe le olona rompu amin'izany atao hoe fiainam-pirenena. Ny fiainam-pirenena dia tsy ahafahanao matoritory. Ary izay oro izay mihitsy no tadidiko sy zavatra nifandraisanay voalohany dia raha nanapa-kevitra tamin'ity herinandro ity hoe tena mba haka vakansa kely rangahy, repos cérébral, vakansa ho aiza moa fa ato an-trano aina zany dia mba maka aina rehefa avy miasa, maty le akama. Tonga dia tadidiko hoe amin'ny 2 maraina ary zany nantsony mila le akama ho fa lao aho hiresaka momba azy. Tamin'io 2 maraina io no nanapaka fa hiaraka hisakafo zay mindralahy dia any amin'ny Carlton satria vahiny manan-kaja ity ho asaiko ary anisan'ny dispositif lehibe ao anatin'ny ekipako. Anisan'ny élément ngeda be ao anatin'ny ekipako. Mbola pré-campagne io zany hoe presque herintaona sy tapany alohan'ny fifidianana. Miara-misakafo zay, fanarak'izay, vita ny drafitra, izy miandraikitra ny sud, manomboka eo Behenjy jusqu'à hatrany Fianarantsoa Ambalavao, ary izy ihany koa anisan'ny mpanolotra-aina ao anatin'ny stratégique. Mba azonareo an-tsaina ve zany hoe ny référence-n'le olona Monja John, Ratsiraka Didier, De Gaulle, tous les grands, Nelson Mandela, Obama, tamin'izany moa Obama mbola tsy nisy, fa pratiquement tous les grands de ce monde. Tonga dia mifandray mitady-dokanga satria samy chercheur zay ary samy d'accord amin'ny resaka progressisme. Tamin'izany zany dia efa tokony napetraka tamin'ny Madagasikara ny progressisme izay mbola tsy tafapetraka jusqu'à hatramintsika miteny zany. Amin'ny alalan'ny progrès ihany no ahafahana mandrefy ny atao hoe zany atao hoe filoham-pirenena visionnaire fa tsy amin'ny alalan'ny resaka sy ny blabla. Da moa zany dia mahita hoe i Andry Rajoelina misy terme anankiray finoako azy hoe blablalog zany na blablalogie. Dia indray zany ny terme vaovao antsika eto dia voan'ny daholo ny malagasy. Ndray no tsika anie ny tenin'ny Gilbert Ratovy
alohan'ny andefasako amin'ity aloha dia zao anisan'ny tena hoe nitovizanay min-dralahy koa dia zao tsy miezaka ny ampitovy ny tenako amin'ny Gilbert Razatovo azafady tompoko fa nitovizany tadiny dokanga anay min-dralahy satria l'homme est unique, il est unique. Fa nitovizany tadiny dokanga anay dia on n'a jamais discuté sur le présent. Mampagaga tena mampagaga mihitsy. On n'a jamais discuté sur le présent, ce qui se passe actuellement. Mais on a toujours parlé du futur. Izao no atao dia tia ny résultat. Zao ny zavatra petraka dia tia ny résultat dia zavatra ohatran'izao zany no tokony eritreretina hitranga amin'izany fotoana zany. Et on ne réveille pas parce qu'on avait pris des exemples, des expériences avérées qui ont été faites par d'autres pays ou sinon par d'autres leaders visionnaires. Tsy ampy zany ny atao hoe mianatra fa mila mijery ianao qu'est-ce que l'autre il a fait à côté et qu'est-ce que l'autre l'un il a fait à côté aussi. Dia anjaranao mandanjalanja hoe ahoana ny coutume, mœurs et culture amin'ny malagasy mety amin'ny malagasy io satria le malagasy manana zay l'esprit ilien zay le izy. Du coup on a toujours et je vous dis zany atao hoe réunion de travail miaraka amin'ny Gilbert Razatovo zany dia tena enrichissante. Misy olona anatin'ny fivoriana ao mazava ho azy tsy kopy satria rehefa miakatra ambony be le niveau an'le fanazavana ianao tsy manana référence zany hoe tena miteny anareo fa rehefa miresaka Gilbert Razatovo amin'ny télé reny dia tena indraindray miteny mafy le rika. Ny ahy tena zavatra mi-impressionné anako aminazy le famolany an'le teny frantsay mivadika teny gasy ary tena teny gasy tonga dia malaza an'le izy. Iny tena za aloha tena miala tsiny tsy hitovy aminy mihitsy mandrakizay amin'iny fa tena enjana izy. Izy le rehefa miteny hoe ahoana re filazan'izany amadika an'izy amin'ny teny gasy izy amin'iny ary tena tonga dia précis. Reny olona ireny zany no tokony nampidirina tany amin'ny akademia. Satria izao manko le izy ny olona milaza ny ho avy tompoko akoatra amin'ny piskidy dia tsy dia tiany malagasy loatra. Tsy milaiko le io zany manko ny mahazo ahy eto. Miseho fa izy io bandy io miseho milay le ry efa ny zavatra lazaiko avy eo mitranga. Amin'ny volana janvier, février any zao ny montant de devise. Amin'ny volana avril, mai any ho gravy io coronavirus io ary ho gravy be tena gravy. Tsy tiany malagasy ao fitenenana zany. Ary izay koa ny problemany Gilbert Razatovo. Zay no nahatonga anazy zay olona tonga teo tsy mba nakazo hoe ohatran'ny hoe oiseau de mauvaise augure. Tsy mitovy tompoko le acquis, tsy mitovy le marina fa raha ohatra hoe samy manana master 2 anankiray ny sasany, ny sasany anankiroa, ny sasany telo, ny sasany koa mbola nanao autodidacte en plus, be dia be ny boky mivakiny, be dia be ny zavatra nianarany seul atao anatin'ny ino izy tao tao anatin'ny tokantranony tao anatin'ny bulle nisy azy tao. Normal be raha ohatra miteny amin'ny teny tsy fantatra le ray ery aloha satria izy vao miainga le zavatra dia tonga dia hoe zao fiafarany io. Ianao mbola mandinika, mbola mieritreritra ile olona efa lasa ry. Efa hafa ny ao anatin'ny sainy, efa hafa ny zavatra teneniny aminao dia ianao mbola tsy kopy. Marina tokoa ve zany? Zay ny nahatonga anahako namorana an'le mission hoe izany ve mba ahafahana mikapte
ny attentionanao ianao ny any tenin'ny Gilbert Rajatovy hoe ny malagasy koa manko misy an'ity hoe maty le olona zay vao hoe tena ny teny an'izany hoe le olona eo anao vao tonga saina daholo tena teneniko anao tsika malagasy zany tena tsy mbo karazan'le hoe ohatra manko zao le nataondratsiraka farany iny de hoe lobarendasy lobarendasy io zany na le hoe skajiny dadabe zany le fananarany dadabe isaky ny ariva ny zavatra ohatrany tony de tokony raisiny ohatran'izay tsy afaka manao politika raha vao tsy mahisy eto malala ny zavatra mitranga aloha ianao enoy ndao enoy nana ny lenta manokana amin'ny fitantanana raharam-panjakana sy inona aza sahiranao anatin'izy somaika fa temitsika ny temitsika be dia be ny fanararaotana be dia be ny ina moa ity tsy fahaizana be dia be ny fitavozavozana be dia be ny sisa hanika miditra amin'izay gazagaga ianao tany am-boalohany 17 octobre 2020 eno tsara mihitsy 17 octobre 2020 efa tany amin'izany io tsika nefa miteny mbola vao tena hoe septembre koa raha tsika de efa miteny hoe mila mesure maky io ary mila fiarovana maky tsika isanao nresaka an'io teto hoe covid anio resy foana io nahoana satria fandombona ny zao tontolo zao hoe indrindrindrindra amin'ny volana novembre nijery BBC amaly ohatrany hoe misy olona moka firy anankiray amoka vaccine kanao am'izany nijery BBC aozy izy omaky ny firenena anankiray hoe amoaka vaccine volana novembre novembre décembre janvier février mars maty any le olona 5 volana andro ratsirina mbola tsy mavita maka fanapa-kevitra zany efa miteny anareo fa raha misy mpitondra hoe nandry indrindra de andro ratsirina fa raha misy mpitondra hoe manana sansa indrindra de andro ratsirina satria nahoana isofy fotsiny ny andro ratsirina ny anao ny Gilbert Rajatovy de ny anao Fleury de vita amin'ny fitondrana oui narahana fotsiny kaozin'ireo bandirao de tapina ny vavan'le rony satria le rony ane tsy mikritika bêtement à la limite observatoire ny nataonay ambakin'ry Gilbert Rajatovy zany hoe observatoire zany de miobserve de manome solution zay no mahatonga ana amin'ny teny hoe izaho tsy mpanao politika tompoko zay no mahatonga anga Gilbert Rajatovy tonga de miteny hoe ry mpanao politika manao observation an'le cas anankiray izy dia tonga dia manome solution azonao apetrany le problématique de aveo izy manome solution apetrany koa le dynamique na le perspective enton'io zavatra ataonao io zany hoe dessine eny aminao mihitsy zany le topographie de responsabilité anao manontolo rehefa avy ao ny mandray ny solution meny na tsy mandray ohatran'izay koa ny atsika eto 17 octobre 2020 ny eny tamin'ny BBC aozy izy hatramin'izao nivory le académicien tsy mba hoe urgente i zavatra ity fa de niandry jusqu'à lakamisy androany après un sabotsy vao nanapa-kevitra maty sosony io koa zay tena grave ndao ianoy ny teniny fitavozavozana be dia be ny sisa hanika miditra amin'izay gazagaga ianao tany am-boalohany tsika isanao nresaka an'io teto
Itanao mamerina izy a. Tany am-boalohany tsika isanandro resaka ny teto izy. Ka azagaga ianao raha. Zany hoe efa nitenenina ianao fa e. Zay natao hoe olona mahay mandinika ny fivoarana toe-javatra anankiray. Tsy voatery hoe fiarahamonina io, fa mety hoe phénomène anankiray, phénomène social, phénomène économique, phénomène biologique. Rehefa pseudoté amin'le savoir manko ianao, les cultures, les connaissances, les recherches, rehefa rompu amin'izany ianao, dia rapida be ny cerveau anao manao analyse, dia izay mihitsy ty leran-gaty. Raha amin'arivo ny boky voavakin'ny Andriamatoa Jules Bernard Zatovo, kely ary vitsy. Zay no nahatonga anao hoe fleurir. Aza mipetrapetraka ialahy, dia za akaman'ny lahy io nodimandro io, misy zavatra tsy maintsy zarain'ny lahy amin'ny vahoaka malagasy. Indrindrindrindra nareo tanora amin'izao fotoana izao. Tsisy. Zany hoe tena miteny anareo. Raha misy ny olona tena farany mahantra indrindra, dia zany atao hoe Mamy Ravatomanga zany. Tena miteny anareo an'izany e. Isan'andro dia manana problema amin'ny fatokisana an'izatsy na izaroa. Satria tsy ampy le kôkô. Ny tena farafahoriana indrindra ho an'ny olona anankiray dia hoe mpanan-karena nefa tsy ampy kôkô. Exception reny hoe Einstein, kôkô ampy. Na tsy nianatra lazaina hoe zao diso kosa ny teny hoe tsy nianatra. Mandinika izy latsaka l'époque. Fa amiko conception fleurir Kotomalala, na hoe psychologie fleurir Kotomalala, ny olona farany mahantra indrindra eto ambonin'ny tany dia ny olona manan-karena nefa ny tsisy fahaizana na iray aza. Dia mety anontany ahy ianao zany hoe ahoana ny artista? Misy artista tsy nianatra mihitsy izy fa hainy ny asany. Tena hainy ary tena misy performance tena hoe incroyable. J'ai quitté le banc de l'école juste parce que je savais que c'était pas pour moi. Artista malaza izy avy eo ary tena mahay. Oui, zay dia izy. Efa nitenenina anao izy niresahantsika io izy taloha tary. Io zay hoe le Covid ane ho resy foana io nahoana satria fandombona ny zao tontolo zao e. Indrindrindrindra amin'ny volana novambra nijery BBC maly ohatrany hoe misy olona amoaka firy anankiray amoaka vaksiny mikasika an'izy. Io tsy maintsy resy foana io. Ozy tamin'izay fotoana zay hoe ny Covid politique sy ny Covid social ary Covid économique mety ho problème anatiny io. Ka taonao zay. Averiko kely mihitsy zay mba hoeninao tsara hoeninao sosoa hoe eno tsara fa tamin'ny volana oktobra izy dia efa niteneny io. Maly ohatrany hoe misy olona amoaka firy anankiray amoaka vaksiny mikasika an'izy. Io tsy maintsy resy foana io. Ozy tamin'izay fotoana zay hoe ny Covid politique sy ny Covid social ary Covid économique mety ho problème anatiny io. Zany hoe efa talohany volana oktobra zany izy no niteny hoe Covid politique, Covid social ary Covid économique no mety olana amin'io. Il ne s'était pas trompé. Parce que efa tao io problème io, problème politique, problème économique, problème social. Grève par-ci, grève par-là, jusqu'à ce jour. Izay ary anisan'ny hoe ho anao mpandinika zany atao hoe fivoarana toe-draha anankiray no ahafahany nga Fleurir Kotomalala sy ahafahany nga Jules Bernard Zatovo miteny hoe ny grave amin'io dia ny Covid politique, Covid social, Covid économique. Ny anahy moa tonga dia netiko hoe any amin'ny volana Mai
ny zavatra ho ataony Andry Rajoelina, zany hoe fanahiniana zany ty lachaine ty izy hoe ny délestena daholo le mesure rehetra mba tsy hisy mois de mai fatal, satria ny zavatra grave indrindra de hoe ny 26 juin de tondra ino izy teo banderole daholo ny olona hoe miala Andry Rajoelina. Azonareo am'izany de dikan'izany ny mois de mai mba hiassurena ny 26 juin du confinement total i Madagasikara, motif de hoe be loatra ny maty, satria tena mankarary ny malagasy zany hoe manomboka voakitika ny mortel. Azonareo miteny le bandy tamin'izany ka mitombona zavatra ataonao hoe io nahoana fragiliser ny fanjakana nahoana amin'ny zava-misy am'le contexte misy am'izao fotoana zao no io Covid io ny fahasahiranantsika nefa tao e. Zay no mahatonga anay hiteny hoe fragiliser le fitondrana tonga any amin'ny volana Mai, satria tsy ho zakan'ny malagasy ary mankarary ny malagasy io isan'andro misy havany maty io. Fianakaviana ray fotsiny zao aty andafy aty maty ny tantinany, maty koa ny cousin en même temps. Natao mariazy ny zanaka Ranoribe tamin'ny sabotsy, maraina maty ny zanak'Anabavy, ny hariva maty ny zokony lahy amin'ny atoandro le même jour. Azonareo eritreretina ve zany mariazy ny andanana fandevenana ny efarana pandémie ty indray de ao anatin'io ny firenen'dehibe mamaty tsy mamaty, manampy tsy manampy de tsy sahiranao ny antsika koa misy vola ao de ity misy vola de ndao anampiana kely tsy zany miteny fa ny prime ministre mihitsy nyteny hoe nisy nakana kely nanampiana ny resaka tsy tsaroko izay ao anatin'izay, nefa tao anatin'izany resaka tokony ho any amin'ny resaka social zay no resaka anao hoe nahoana hiteraka rolono io ary ny fanjakana ho sahirana amin'io raha tsy mahitantana sy mahita lalana kely filidariana anankiray azovana mivoaka amin'io crise io, ary crise complète sady crise sociale io, crise politique io, no crise ara-toe-carré no crise financière io, zay rehetrarehetra zay miaraka géren'ny fanjakana en package ao anatina contexte karaha voa zero anatina voa ahitana vahaolana anatina fotoana anankiray io de ahita problème amin'ny fanjakana. Zay le izy zany hoe tany amin'ny volana oktobra Andriamatoa Gilbert Razatofo efa nahita fa hisy olana ary ho gravy io. Tsy fantatry ny fitondram-panjakana malagasy zany atao hoe influenceur, tsy fantany zany atao hoe tony olona tony mandinika ny zavatra mitranga ao aoriana kely eo. Ao Madagasikara misy sociologue, misy analogue rehetrarehetra ty fa misy anankiray zay moa mba ahafahana manaprofo ny zavatra, mba ahafahany hoe milegitime ny zavatra teneny de zapampianatra. Aucun moment anao tsy nahenao ny Gilbert Razatofo miteny hoe ancien ministre anisan'ny journaliste mavoa, tonga de manaiky ny olona hoe zany nienjana zany. Nienjana journaliste mavoa, tonga de manaiky ny olona hoe zany nienjana zany. Nienjana tonga de mahita hoe ahita problème amin'io le fitondram-panjakana de noi. Tsika mbola tsy manambola, tsika mandrary rehefa resaka social ny resahana de zay ny resantsika tsy afaka apakatra karama fa ny vola verivery ao anatin'io administration io dia tsy hitanono ka ozy lay manam-pahaizana matsa olo ty raha omena 20 millions tsirairay aza ny ministra de omena azy ny vola iny isam-bolana amboniny karamany solon'ny tomobile, solon'ny lasantsy, solon'ny telefony, solon'ny sisa mbola gagna ny fanjakana ao anatin'izay ary verina daoly na corruption rehetra io ary miala ho azy ao anatin'izay. Important be zay resaka zany le zako anao hoe tanao zay
Zay natao hoe olona ao anatin'izany atao hoe sady observateur izy no influenceur. Tsy miobserve fotsiny izy fa manome solution koa. Manome solution. Fa ny zavatra mitranga manko zay natao hoe malahelo aho satria lasa le akamo. Tena miteny anareo aho. Tena miteny anareo fa tena vitsy ary tena azo isaina amin'ny rantsan-tanana zany hoe mijouer rôle na observatoire zany na observateur ao Madagasikara. Fa de faly kritika fotsiny, kritika reraka ianao mianao azy. Miandry ianao hoe inona ary mba solution an'le bany ty na le tsipy ty, tsy misy. Tena malahelo hoe tena lasa le akamo. Inona ty indray? Izy atsoinao zay izy nampivanareo zany tsy affrontement any afara amin'izany. Tsy misy maniry an'izany. Tsy misy maniry an'izany satria zao raha am'izao fotoana zao za tsy manohitra ny ataon'ny mpanohitra fa raha am'izao fotoana zao no manetsika vahoaka ka vahoaka nanetsenao 1000 fois tamin'ny lundi noir ny zavatra mitranga. Fa milaza an'izany koa tsika akamo. Ho gravy anie ty zavatra mitrangy ty ho ahy. Ary zavatra tsy ho tatiny vavononareo ty zavatra hitrangy ty satria voalohany nareo tsy ho tafatsoka. Tsy indray mandeha na indro miteny an'izany. Maty sosozoko be ty vao maheno nareo ary zay ngamba vao miditra ao anatin'ny sainareo hoe ny vahoaka ny matanjaka noho ny mpitondra. Marina fa mety hitifitra izy, marina fa mety hamono izy. Fa zao teneniko anareo tsy afaka nitsoaka eto ambonin'ny tany izy fa efa misy lalàna iraisam-pirenena amin'izao fotoana izao ahafahana misambotra ny filoham-pirenena namono vahoaka. Ary fady ary tena tsy azo atao mihitsy ny hoe ao anatina manifestation dia mitifitra amin'ny balarelona. Tsy azo atao zany. Zay moa zany mazava be zay. Ary tsy eto rery eran'ny faritra rehetrarehetra ao. Ary nefa le zavatra fahadisoana teo mitarika ny olona ny mpanohitra anangam-bovona dia hitady fomba anoerana amin'ny fomba zay fatany amin'ny fanjakana mijoro. Izany fomba fitenenana izany manko dia tsy zakan'ny mpitondra zany. Zay nataoko anareo hoe raha tena mahay ny tsara vitanao Andriamatoa Andry Rajoelina. Il suffit fotsiny izy ny hainao Gilbert Razatovo, ny hainao Fleury Rakotomalala dia vita ny fitondrana. Satria le karazan'olona ohatran'izany makarary ny fony ary mahatezitra azy ary midecevoir azy ary mivexe azy. Raha ohatra izy vidinao ara-bola, andao hiara-iasa aminay, manjary ny olona ohatran'izany tsy mety voafatopatotra ao anatina structure. Raha ao anatina structure izy dia tonga anao dia efa manaiky zay zavatra tenenin'ny rehetra ao. Zay a. Raha ampidirinao anatina structure izy et je vois mal Gilbert Razatovo se faire commander et recevoir des ordres par un communicateur loin de son gabarit. Ah oui. Donc zany nareo mieritreritra anahako hiditra amin'ny structure anareo reny, dia za aloha dia efa miteny anareo fa misy zavatra tsy maintsy ho teneniko ary tsy maintsy arahanareo. Autrement tsy ho tafa. Autrement tsy ho tafa. Satria zavatra efa niainana io.
ampafirin'ny ady tao andriba ozy ny fitenenan'izay teza tsisy ato indraytsika ty indray Andriamatoa Gilbert Razatova dia anisan'ny tena nanohatra ny fanaovana an'io collige io daholo. Ny atongavan'ny olona tinga ny mpizahatany makaty tsy hijery zavatra moderne, hampafiry zay zavatra moderne any aminy zavatra ataonao, fa ny zavatra alehiny ety dia hijery any tena vakoka ny andohana na le hoe vakoka authentique ny ilazantsika azy. Zay vakoka authentique. Authentique ve zany hoe collige? Maro ny afatra napetraky zoky Gilbert Razatova. Zay ny vonona androany. Naveriko teo fa anisan'ny c'est vrai, c'est un redoutable chroniqueur politique qui a su apporter une analyse pertinente sur la situation de Madagascar. Tena mipromettre anareo reto. Hiezaka compenser une vide, mais je pense que je ne serai jamais à la hauteur. Avec beaucoup d'efforts et beaucoup de qualités que je vais devoir approprier. Hiezaka. A également une force de proposition pour apporter des solutions aux problèmes. C'est pas seulement moi qui le dis. Ti hommage nataony blogueur poster. Nos hommages à Gilbert Razatova sisy. Tovolahy koa anie zao tovolahy zao jejo izy manao an'io. Izy na manao survety ara dia jejo lapilaka mihitsy. Eny e, zay koa aloha na tena hoe na akamanay. Il a toujours brillé par un talent et une sagesse hors du commun. Au revoir, monsieur Astezer. Totally Astezer nanao an'ity hommage ity. C'est vrai. Antsoavo amin'ny vahoaka malagasy. Zao tsy hoe vao androany na vao moaly ianao ve mba mihaino ry mahitsy ranomaly amin'ny saina? Vao eo no miteny hoe tsy ho tafavoakako mihitsy ary tsy ho vitako mihitsy ny hitovy amin'izany Gilbert Razatova zany. Hiezaka aho mahay zaho miady hevitra. Zay mihitsy anie le mahavoa antsika e. Tsy hitovy aminy mihitsy aho samy manana ny qualité-ny olona rehetra ary samy manana ny défaut-ny. Bon. Ny Antsoavo ataoko dia zao miezaka manko tsika manao cache-bouche ary atao daholo ity lamaody rehetrarehetra ity. Tadidio fa misy an'ireny cache-bouche ataontsika ireny mieritreritra isika fa hoe en sécurité fa mbola tafagirobaka le virus any ary vao mainka raha mibanaka le izy. Raha mbola azo atao ny miala tsy mandeha bus na mandeha amin'ny toerana be fivoriana dia ajanony. Aza misaraka amin'ny savony sy rano any anaty tapokely rehefa tsy mahavidy gel. Ny tena tsara
ary conseiller dia ity le cache bouche zay ampiasainy ny fanaovana chirurgie zay miova isaky ny adiny 4. Ary ny fanasana tanana sy ny tarehy, arovana tsara ny volo raha misaron-doha tsy maninona, ny akanjo zay avy anaovana avy any ivelany dia tonga dia ampidirina lomana amin'ny ranon-tsavony rehefa miditra ao an-trano. Bref, ny tiako tenenina hoe arao araky teny tompoko ny geste barrière rehetra. Zay ny voalohany. Ny faharoa, miezaha raha mbola tsy voa ny mihinana sakafo be vitamine D. Elao lavidavitra aloha ny toaka fa manamaivana ny organe sy ny taova ireny ka hahatonga anao ho vulnérable. Raha vao misy sinina kely fotsiny, tonga dia manatona ny dokotera manaova testa fa tsy miandro efa gravy vao anatina toeram-pitsaboana. Mampilaza aminao Andriamatoa filoham-pirenena fa misy amin'ny toerana sasany mbola mandoto 300 000 vao azo atao ny dépistage. Mba jereo kely tompoko ny amin'izay satria tsotra be no avalin'ireo olona amin'ny hôpitaly ireo endana makeny amin'ny village voara fa eny no gratuit. Elao lavitra zany ny fivorivorina. Ary raha ohatra sendraka mivorivory dia respekteo ny iray metatra isaky ny olona. Ajanony ny fanorokoroana amin'ny fiarabana. Ary indrindrindrindra ianareo tovolahy, ianareo lehibe, ianareo zazavavy miantsampy any amin'ny fijangajangana satria anisan'ny sport national izy io ao Madagasikara. Ajanony kely aloha na hoe ajanony mandrakizay satria hovidian'ny taranaka faramandimby lafo dia lafo. Ajanony ihany koa ny fivoahana halina. Na manao fanatanjahantena azy ianao dia tapony foana, apetrao foana ny cache bouche ary rehefa avy mihazakazaka tonga dia maka dosy amin'ny ranon-tsavony tsara. Ny mandeha restaurant raha azo atao dia ajanony aloha satria tsy fantatrao na ny tapom-bava ilay cuisinier tao an-dakozia na tsy, ka raha positif izy dia any amin'ny sakafonao na any amin'le zava-pisotro no hiampy an'le izy. Eto amin'le toe-tsaina ankapobeny, fantatro fa tezitra sy malahelo ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Ary izay mihitsy ny tsy maintsy nanaovako hoy aho hoe ajanony aloha io vakansa kely io, ataovy adidy. Fa ny tsy fitandremana na dia iray minitra fotsiny aza dia mety ho gravy na ho fatal
amintsika malagasy. Mety noho ny fahatezerana dia tafidiny eny an-dalambe ny vahoaka malagasy. Zaho manokana indray dia tsy hiandry an'izay fidinan'izay aho. Ny zavatra tsapako dia maro loatra le orgueil diso toerana amin'ny toetoetra ny Andriamatoa Andry Rajoelina. Maro loatra le tsy fahaizana. Satria raha eritreretina tena urgent ny fiainam-bahoaka dia azon'i Andry Rajoelina mihitsy natao no miantso ireto akademisiana nivory tao Ambohitsorohatra nandritran'ny indray andro nandray alina tontolo, quel que soit ny taona an'ireo akademisiens ireo, tao anatin'ny iray alina fotsiny dia nivoaka ny convention sy ny fanekena rehetra. Izany hoe au lieu de nioeraoera zany tamin'ny sabotsy alina fivoriana miaraka tamin'ireo akademisiens, vita ny lahady latsinainy convention voasigny dia efa vita ny ratification tany amin'ny OMS tak'izao hoe ok, intégré-nareo officiellement. Satria mety ho fatiatoka amin'le Covid gélule sa inona ity izy dia lalaovina ilay aretina sy ilay manjoa ny malagasy. Tena miteny ianao Andriamatoa Andry Rajoelina ary mbola mananatra anao. Tsy azonao lalaovina io aretina io, io virus io. Mila maika ianao. Fa na izany na tsy izany, raha ny situation amin'izao fotoana izao tompoko, sahako miteny ianao fa na tsy eo intsony ary ianao dia le constat est déjà fait. Le monde politique vous a incité à prendre des mesures urgentes depuis pratiquement 3 mois, 4 mois. Mais à cause de vos errements, aucune décision n'a été prise. Vu l'urgence, aucune mesure prépondérante, appropriée, adéquate, à la hauteur de la situation alarmante ont été prises. Tena miteny ianao, le constat est fait. Na tsy eo intsony ary ianao, mbola azo toriana ianao amin'ny tribunal pénal ao Madagasikara. Ary efa tsy eo intsony ianao vao torian'ireo olona ireo. Satria narary azy izany hoe maty ny dadany, maty ny mamany, taddio fa ny acte criminel tsisy préemption, izany hoe tsisy limity. Azonao eritreretina ve izany hoe tsy eo amin'ny fitondranao intsony ianao dia izy no ampitrara izany? Dia ianao nefa meloka mandrapahafaty, travaux forcés. Vous risquez gros, monsieur Andry Rajoelina. Antsova ny vahoaka malagasy izany hamarana anazy. Tsapako sy fantatro ary henoko ny fahatezerantsika malagasy. Amiko
Zay mahasoa ataonareo, zay mahasoa ataon'Andriamanitra ary mahatoky ny vahoaka malagasy amin'izay fanankapahan-kevitra, izay fomba hitondrany no aviny. Fa ny tsapako dia mavesatra ny rahona, hilatsaka ny orana, ho feno fotaka ny tanàna, ka izay miakapoka amin'izany fotaka izany dia anjarany ny miarina raha zavatra hitranga aloha dia misahirana izany. Mandray am-piadanana Gilbert Arzatova, mamanga ny fahoriana ny fianakaviana iray manontolo ary mahatsiaro ny fifandraisana amin'ny lalahy. Tadidiko izy amin'ilay survety manga fotsy izay. Fotsy manga manko. Vory milahady après-midi izay ny lalahy amin'ny 4 ao amin'ny birao, manao ny programme ny semaine, tsy misaraka raha tsy amin'ny 12 alina. Tsy mba nanana fotoana ahako nahafantatra ny vady aman-janany, satria tamin'izany dia taon'ny birao foana izahay no tena nivory. Ary rehefa nivory izay dia izay mirahalahy irery, raha farafabetsany miaraka amin'ny mpanohitra hafa 2 na 3 eo. Mandray am-piadanana Zokibe ary mba miangavy ny fianakaviana mba alefaso ny faire part mba ahafahana mampiditra izay tokony ho programa, izay zavatra tokony fihetsika sy hetsika izay tokony ataonay akama avy aty an-dafy. Tain'Andriamanitra atao itoko. Hitanareo
Misy olona manko zao ato miteny hoe c'est un grand homme. Voilà un bon exemple. Misy olona zany rehefa maty dia takan'ilay fandevenana il y a 2 mois dia tomobila tena alina enjakenjana be daholo zany. Zany hoe le maty zany tsy ahoan'ilay olona kory hoe ana fa enjana be ilay tomobila tao a, enjana be le arenana popotra tao. Mais quand un grand homme meurt ou décède, c'est un grand qui est parti. Donc il y a un vide. Tonga dia misy vide. Quand quelqu'un qui était utile, indispensable pour la société, pour le fiarahamonina, tonga dia tohana daholo ny atiny rehetrarehetra hoe grand kosa ilay bandy iny. Zay no mahatonga nahako miteny antsika menakavy hoe manaova ny tsara ary rehefa mba manomboka metimety eo amin'ny fiainana dia tsarovy ny ory ary manampia ny hafa fa tsy ho anenenanao eo. Hay ve nareo zanaky Sylbert Sartova? Ao fa ampiakonareo fa navita soa tamin'ny firenena ireny. Hay ve anao zanaky Ravatomanga? Andeha mandeha any. Halako zany ozy le olona any aoriana any. Eo anao vao tonga saina hoe zany ny zavatra nataon'ny papa. Tsy le Sylbert Rajatoviny hoe nizaka ny zavatra nataony fa ny taranany. Hay ve anao zanaky Sylbert Rajatovy? Mahafinaritra sy dadanareo. Ino zany ataonao zany avako? Ao ampiko ianao. Hainao zanaky Andry Rajoelina? Andany mandeha any. Hoe taraina tamiko aho raha tsy iraka didena andray. Efa ela ngamba 5 taona lasa e. Tsisy mety mandray ny zanako hiasa ozy. Fantatrareo ny toy an'izay.
Ianara, veloma daholo samy tahin'Andriamanitra, faly aho mahita hoe mpianatra tafiditra tamina université, grande université de communication à Paris. Asa raha tadidiny ny formation leadership nataoko tamin'izany andro zany. Midira MP raha ohatra mety aminao fa azokazoka an-tsaina hoe izy ianao satria tamin'izany andro zany tonga dia io manko hitan'ny mpampianatra hoe tony tafavoaka na hoe tony tsy tafavoaka amin'ny mpianatra. Zay ny avantagen'ny mpampianatra amin'ny tsika mirary fotony sy ary mitondram-bavaka ny fianakaviana raha ry zatovo. Tahin'Andriamanitra tompoko veloma manam-peona. Amin'ny lahady no fotoanantsika satria araky ny teniko anareo hoe mba mila repos kely ilay cerveau fa tsy maharaka indraindray mila repos zany. Rosana quel plaisir d'écouter ce grand monsieur qui était Gilbert, ouvert, pragmatique, érudit, pertinent dans ses analyses, reposer un peu. Tena marina ny teninao. Zay ny ilay mahafinaritra amin'ilay akamo eto Rosanary amin'izay. C'est un grand. Raha c'était manko dia ohatrany hoe mijanona eo ny asany. C'est un grand. Tout simplement un pragmatique, un érudit aussi. C'est un bosseur aussi. Ilay izy ary manam-peona. Toana satria fotoana maromaro ny fandinianay tamin'izany ary efa tsy kandida zay tena hitako nalahelo voalohany izy. Manam-peona daholo tompoko, tahin'Andriamanitra.